Fotoana manokana ahatsiarovan'ireo mpino silamo ireo havany efa nialoha lalana antsika any ankoatra ny Eid be. Mazava ho azy fa nisy ny vavaka natao ho an'ny fanahin'izy ireo tamin'ireo moske rehetra misy eto amintsika tamin'ity andro ity tahaka ireo moske maneran-tany. Fomba fanao ihany koa ho an'ny mpino silamo rehefa Eid be tahaka izao ny manao sorona osy na ondry ho an'ny isam-pianakaviana ary ifampizarana amin'ny manodidina ho mariky ny fifankatiavana amin'izao andro lehibe izao. Teto amin'ny Moske Rifai eto Marovato Abattoir ny lehiben'ny faritra no niara-niombom-bavaka tamin'ireo mpino silamo ny maraina teo, amin'ny maha tompon'andraikitra voalohany azy ato anatin'ny faritra dia nisy ihany koa ny hafatra nentiny. Ya, faly miarahaba ny mpino silamo rehetra manerana ny faritra Boeny, Mahajanga ary Madagasikara sy eran'izao tontolo izao. Fety moa androany, araka ny ireo manam-pahaizana dia manao fety ary manompo an'Andriamanitra antsika mandritry ny 3 andro manaraka androany, androany rahampitso afaka ampitso jusqu'à 3 jours zay dia manompo foana ary manao fety miaraka amin'ny fianakaviana. Zay ny zava-dehibe, zay zavatra zay le firaisankina, le fifankatiavana amin'ny samy voalohany indrindra amin'ny samy mpino, faharoa ihany koa amin'ny samy mpiara-belona izy rehetra rehetra ka mamerina fiarahabana ho an'ny mpino rehetra ny tenanay amin'ny andro izao. Didy eo anivon'ny finoana silamo ihany koa ny fanaovana fivanianana masina any La Mecque mandritra izao Eid be izao. Betsaka amin'izy ireo no any an-toerana amin'izao fotoana izao satria dia isan'ny fototra ijoroan'ny finoana silamo izany.